kuitize so tio ti luvireni dini tautano ci sulla fa caieti cara tu maria si ya no yan su avi andure mi vere na uomo di per i fu cui vera mia nara nora si tu fa pendi che si sarai ana e la tu luce di sortire ai suoi notti per piti ma non possi ana usarsi già da di sacca esacuiti Nitini, tanu tu sulla facaneti, cara tu mania si, ya no yantu avi, a niure mi verena umudi. Eri fuku idera nya nara naure si tu, famendi kia si tara iana. E già tu lu chuse sotira e suona o ti te la quiti. Anu pusia na uzesi jaka Eri fuku idera njanara na orecitu Pambeji kia sitara iana Ita tulu chote swati Leswa na utite na piti Anu pusia na uzesi jaka Anu pusia na uzesi jaka Anu pusia na Miaraba tsika rehetra izay panaraka izao fandaharana izao. Na noho ny fitantanan'Andriamanitra dia mahita izao fandaharana izao ianao. Eto isika mba hifampahery amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Noho ny vanim-potoana izay iainantsika dia tiako miaraba anao amin'ilay teniny anjely manao hoe voninahitra any amin'ny avy indrindra ho an'Andriamanitra ary fiadanana hoe ty ambonin'ny tany amin'ny olona akasitrahany. Izany indrindra no ifampaherezako aminao amin'ity fotoana ity dia ny hanananao ny fiadanana raha eto amin'ity tany ity ianao. Anondrika ny lohantsika ivavaka isika. Andriamanitra rainay, andreny feonao izahay mitenena ho amponay ary ampitoera ao tanatinay ny fiadananao noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Raha mijery ireo zava-misy ety ambonin'ny tany isika. Andalo ny valana retana ary to mihamahazo vana indray ara izany. Mbola tsy tapitra ny ady atsy amin'ny Ukraine, tonga indray ihany koa ny atsy amin'ilay toerana izay nahaterahan'ilay andreny fiadanana tsy Israely, ny Hamasy sy ny sinsisa sy ny sisa. Raha mahita an'ireny toejavatra ireny isika, ny toejavatra izay niainana teto amin'ny firenentsika, ny hoavy izay to manjombona dia mamitra-panontaniana manao hoe mbola mipoetra ihany ve zany teny fiarabana, teny firariana avy amin'ny anjely izany, fiadanana hoe ty ambonin'ny tany. Manasanao hanokatra ny Baiboly na hanaraka ny vakiteny arak'izay voalaza ao amin'ny Isaia toko fahaenina amby roapolo. Isaia toko fahaenina amby roapolo dia avaka itsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Izao no voalazan'ny mpaminany Isaia: amin'izany andro izany dia ho irahina eo amin'ny tany Joda zao firana izao, manana tanàna mafy isika, famonjena no nitendren'i Jehovah ho manda sy fiarovana, voahain'ny vavady mba hidirany ny firenena marina izay mitana ny fahamarinana. Andininy fahatelo: ny saina tsy miovaova dia arovanao ao amin'ny fiadanana tanteraka satria matoky anao izy, matoky an'i Jehovah mandrakizay, fa Jehovah no vatolampy mandrakizay. Ry ava-malala, izany tenin'Andriamanitra izany dia mampiseho amintsika amin'izao vanim-potoana izao ny zavatra tena ilaina ary tiany Jesosy omenantsika. Ny fiainantsika tsirairay avy dia ahafahantsika mifikitra amin'izany teny fikasana izany na inona na inona toejavatra misiho. Izany ihany koa no maneho ny antony izay nahatongavan'i Jesosy Kristy teto an-tany.
Kanefa ny boky ny mpaminany Isaia izay miantso an'i Jesosy hoe ilay andriny fiadanana dia te hanome anao an'izany fiadanana izany raha toa ianao ka manana saina tsy miovaova, raha toa ianao ka miatehatra ao amin'i Jesosy Kristy ilay vatolampy. Kanefa io Jesosy Kristy io fony tetỳ an-tany dia nilaza hoe aza ataonareo fa tonga hitondra fiadanana ity ambonin'ny tany a, tsy tonga hitondra fiadanana aho fa sabatra, araka ny voalaza ny filazantsara amin'ny Matio toko fahafolo ny andininy fahefatra amby telopolo. Inona ny dikan'izany? Ilay andrin'ny fiadanana milaza fa tsy hitondra fiadanana fa hitondra sabatra. Midika izany fa tsy tonga teto Jesosy mba hanome antsika ny fomba izay hanaovantsika izay mahafinaritra antsika, fa misy zavatra izay takiny Jesosy Kristy aminao, ary izany fitakiana izany mety hiteraka olana, mety hiteraka korontana, mety hiteraka ady, mety hiteraka sabatra mihitsy aza. Satria tonga teto an-tany Jesosy Kristy mba hanova ny fiainantsika, tonga teto an-tany Jesosy Kristy mba ho mpanapaka ny fo sy ny fiainantsika rehetra. Ary matetika ny fanapa-kevitra amin'izany fanarana an'i Jesosy Kristy izany no miteraka an'ilay sabatra. Fa ianao kosa ao anatinao ao, rehefa nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao dia manana ny fiadanana araka ny voalaza amin'ny mpaminany Isaia fa ny manodidina no mety hiteraka korontana. Na izany ara ny amin'n'ity fiadanana ity dia tamin'ny toriteny makasika an'io Matio toko fahafolo ny andininy fahefatra amby telopolo io dia nanazava i Martin Luther King Junior nanao hoe ny fiadanana, rehefa miteny izy izany hoe Jesosy tonga fiadanana, ny hoe fiadanana dia tsy midika hoe tsy fisian'ny fianjanana, tsy fisian'ny olana, fa midika fa fisian'ny rariny. Andriamanitra ao amin'ny Genesisy toko voalohany dia mitondra filaminana avy amin'ny korotana. Ilay mbola tsy nisy na inona na inona iny dia namorona ny zavatra rehetra Andriamanitra, ary anisan'izany ny olombelona, ilay faratampo ny zavaboary dia nitsahatra izy, dia niala sasatra izy. Satria nahoana? Satria marina, milamina ny zavatra rehetra. Amin'ny teny Hebreo dia antsoina hoe shalom, fiadanana. Ary ankehitriny amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ilay zanak'Andriamanitra dia mbola vonona navao ny zavatra rehetra izy, ary amerina amin'ny laoniny indray ny zavaboary ho amin'ny fiadanana, araka ny voalaza antsika any amin'ny bokyny araka ny voalaza amin'ny bokyny Apokalipsy toko faraika amby roapolo sy ny andininy faharoa amby roapolo. Tsy fiadanan ratsy no entin'i Jesosy, tsy fiadanana eny antsasadalana no entin'i Jesosy, fa fiadanana tanteraka. Fiadanana tsy toy ny hoe ny mpampijaly mitsahatra tsy mampijaly, na mijaly tsy mila mitaraina na manakorotana intsony, fa fiadanana anjakanina rariny. Ary manatsara ny fiainana rehetra izany, manafaka ny babo izany, manome ny famelan-keloka ho amin'ny fahotantsika amin'ny hiala mifamaizana izay efa niaretan'i Jesosy. Izany ny fiadanana azay ananantsika. Lay zazakely eo amin'ny fihinanam-bilina to malemy fanahy dia aza dimy fa izy ihany koa ny mpiaro antsika, izy ny vatolampy mandrakizay, izy ny mpitsara marina, izy ilay sorona natao hanotantsika. Ary rehefa misy zavatra tsy lavo rary eo amin'ny fiainantsika dia azontsika ataony mahita fampiononana amin'ny andinin-tsoratra masina izay miresaka ny amin'izany fiadanana izany. Tsy amin'ny asa izay nataontsika hikatsaka fiadanana, fa amin'ny asa izay nataon'Andriamanitra antsika mba hanome antsika ny fiadanana. Ny fiainana tsy miovaova dia arovanao amin'ny fiadanana tanteraka. Ary ny andininy faharoa ambin'ny folo dia izao nilazana azy manao hoe Jehovah manorina fiadanana ho anay ianao, fa ny asanay rehetra dia tanterahanao ho anay. Rehefa miankina amin'Andriamanitra isika dia mametraka fiadanana ho antsika izy. Koa ny firariko ho anao dia niteny izay voalaza amin'ny Filipianina toko faefatra ny andininy fahafito manao hoe ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesosy. Dia hivavaka isika. Andriamanitra ô rainay, misaotra anao izay amin'n'ity maraina ity, amin'izao fotoana izao, satria fantatray fa te hanome fiadanana ho anay ilay andriny fiadanana. Na dia manahoana aza ny toejavatra izay lalovanay eto amin'n'ity tany ity, manodidina anay, fiarahamonina misy anay, ny firenena misy anay izao tontolo izao, dia nanome antoka ianao fa manana fiadanana tena izy, fiadanana tanteraka izay tianao ny anolotra an'izany ny tsirairay avy. Manonona izany fiadanana izany ho an'ny tokantrano rehetra, ho an'ny olona rehetra izay mandre izao fandarana izao.
ataovy ao amponay ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy. Noho ny amin'ny anarany no anonana izany vavaka izany. Amen. See ya.